Cartrack vous présente. Tonga okazo to timbasaza hono izy dia tsanile resefera indray dia lasa indray izy miverina ao akadim-bahoaka dia tonga ao akadim-bahoaka izy dia tsy hita intsony ny lalana analeha. Anindray ary dia ireto avy ireo zazavery ka hita teto fandarana ambe amin'nytady nandritra iny taona 5 sy 8 iny. Fandresena sy mendrika ilay mpianadà izay mipetraka any Mahajanga. Araka ny fitantaran'izy mianadà ireto tamin'izany moa dia andeha hanao vakansa aty Antananarivo ny antony nahavery azy ireo. Ny arantsika manaraka kosa dia Dimasonina. Valo taona moa I Dimasonina ary araka ny filazany teto fandarana dia narenindreniny no antony nahavery azy. Itsioro indray ary no arahantsika izao. 5 taona moa Itsioro ary nipetraka ny Tsirabe ary araka ny fitantarany tamin'izany moa dia niasa tamin'ny olona ny antony nahavery azy. Rehefa nahita ny Tsioro teto fandarana moa ny zokiny lahy dia izao tonga teto amin'ny polisy misana ny zazatsiampotoana izao. Ary rehefa vita kosa ny resaka ny fanaovana taminy dia izao ampionina mitsoro izao izy andeha arantsika ary izany. Fizaky eritsory? Zokinay. Zokinareo? Entoko. Raitaponareo? Entoko. Efa tsy miara-mipetraka intsony izany nareo? Efa manambady izy? Dia entoko. Dia andeha ve tsory raha ohatra ka ho entiny zokinareo? Dia ody? Tsy asa intsony? Dia raha mbola hitanay makaty Tsioro dia ahoana? Hoe mbola miverina eto amin'ny omba mitady fanondroana? Sa tsy miverina aty intsony? Ody? Ody araka amin'ny zokinareo? Entoko. Tena faly be aloha izaho nahita azy satria ny mamanay izany ihany tena efa mitebiteby be mihitsy hoe verina ny zanako dia tena faly izay nahita azy. Dia izay moa ny tena antony nahatongavanay aty izany akazy dia sora betsaka anareo atao mifandarana izany tena nanampy be dia be anay satria efa nanao fikaroana rehetrarehetra izay fa tsy nahita fa misaotra anareo izany izay fa tamin'ilay lalan'ny fandarana izay nataonareo izany nahafahanay nifankahita sy ny ona amin'izao fotoana izao dia misaotra betsaka anareo. Dia niteniko farany a sady mampatsiary mamerina foana fa izahay ato amin'ny polisy misahana ny zaza tsy ampitaona dia tena sarotiny dia sarotiny mihitsy amin'ny fampiasana zaza tsy ampitaona satria ianareo ray aman-dreny izay mampiasa dia tsy mahafantatra mamerina an'izay foanafoana matetika tsy mahafantatra ny fijaliany zanakareo fa may fotsiny andray an'la karama dia tsy mba hieritreretina la zaza misy aza moa la zaza no miasa dia ny ray aman-dreny no tonga rehefa tonga ny fandraisam-bola tsy mety izany ary tena enjehinay fa misaotra ny tompo nareo fa mifankahita nareo sy ny zandrinao a dia izay izany ny afatra y hoe tena mamerina an'izay zavatra izay zay fa izay tsy mitsitsy mihitsy amin'ireo olona minia mbola minia mampiasa ny zaza tsy ampitoana izay. Izao indray kosa ary aloha isika dia anaraka fohy ny fahitana ny Dimasonina. Zazalahikely indray no arahantsika tao fandarana ambe amin'nytady anio. Dimasonina no anarany. Efa nandaty tao fandarana moa ity zazalahikely ity ary voavaly taona monjy izy izao very izao. Araka ny fitantarany tamin'izany dia narenindreny no antony nahavery azy. Andeha ary aloha fitinina fohy ny resaka ny fanaovana tamin'ny Dimasonina. Miarabantsika rehetra netokantrano manaraka ny fandaranao mba mitady zazalahikely indraindray miaraka amintsika androany. Manahoana ianao? Iza ny anaranao ary? Masonina. Firy taona Masonina? Valo taona? Dia aiza? Avy aiza honinareo? Antananarivo. Eto Antananarivo? Iza ny anaran'ny mama ary? Nalina. Ary dada? Sambatra. Dia efa nianatra moa I Masonina? Mbola tsy nianatra? Dia mipetraka taiza ianao taloha mipetraka tamin'iza? Dia taminareo. Dia mipetraka iza ny ara-mipetraka taminao?
Iendriko. Inarina tonga ny masonina very? Elefany endriko. Elefany endrinao? Lasa aiza ny endrinao? Antananarivo. Lasa eto Antananarivo? Na teny endriko tamin'ny avokada. Sy teny avokada. Na mpiarano tamin'ny avokada ity. Ny elefany. Araka ny vaovao farany moa dia efa tonga soamantsara eo anivon'ny fianakaviana i Dimasonina ankehitriny. Koa isaorana isika rehetra izay mpanaraka ny fandaharana amin'ny mitady ka manampy hatrany amin'ny fitadiavana ireny olona very ireny. Isaorana torak'izany ihany koa ny akany izay mitaiza ireny zaza very ireny ary koa ny polisy misahana ny zaza tsy ampitoana. Rehefa nahita ny fandresena sy mendrika nandalo teto amin'ny fandaharana moa ireto dadatohany sy ny antohany ireto dia izao tonga eto amin'ny polisy misahana ny zaza tsy ampitoana izao. Andeha ho arantsika ary ny fiainana izy menatay ireto tamin'izany fianakaviana izany. Iza reo? Sokonenay. Sokonenareo? Dadatoanareo zany io? Dadatoanareo? Ewa. Ka hoan'ny mendrika tsy miteny, mitenena rangahy, ianao tsy miteny mihitsy. Inanareo io? Dadatoanay. Dadatoanareo? Fa nipetraka tamin'ireo nganareo taloha? Ewa. Zany? Dia hipetraka amin'ireo zany nareo zao. Zany? Dia hianatrany. Zany a? Masoto sa tsy masoto aloha? Masoto. Masoto. Amin'izay tsy mandehandeha a, manjary mivezivezy dia mianatra tsara dia maka fanadinana dia miasa tsara rehefa ny orina any. Zay a? Zay? Zay zanyko. Misaotra ny televizion misy an'io hoe ombay mitady io a. Fanampiana ny olona tsirairay zany satria raha tsy tamin'io dia tsy nety andreto ankizy ireto izay. Dia niteny farany zany mba tiako resahana ho antsika ray aman-dreny mpiteraka. Na kristianina ianao na tsy kristianina ianao dia manana didy eo amin'ny ankohonana. Noho izany a dia tsy tokony anary zanaka mihitsy. Tsy manambara fa ho an'ireny mpiteraka ihany koa izany dia tiavy ny zanaka rehefa nateraka. Izay nazoko ambara fa tsy manana resaka be dia be ambara azy izany. Dia misaotra indrindra tompoko. Ahoana vonona ve anaraka na sa tsy anaraka? Manaka. Vonona sa tsy vonona? Vonona fa dia hita nenay. Eny hitadiavintsika neninareo dia manaraka anazy izany a. Izay mendrika? Misaotra ny televivava nahita ny havanay. Misaotra ny televivava nahita ny havanay izay. Eto ary dia misaotra be dia be ho antsika mpanaraka ny fandaharana ao ambanitady ny amin'ny fanampiana ireny olona very ireny. Isaorana toraka izany ihany koa ny akany izay mandray ireny zaza very ireny. Misaotra ny polisy misahana ny zaza tsy ampitoana ihany koa sy ny mpiara-miasa rehetra amin'ny fandaharana ao ambanitady. Les jus americana sont composés de fruits frais, naturels, savoureux, existent aussi en petits modèles. Cocktail, abricot, pomme, goyave, pêche, orange, mangue. Buvez les fruits. Mon amour, tu es la femme auprès de laquelle je rêve de passer le reste de ma vie. À tes côtés, je veux vivre le pire et le meilleur. Je t'aime, et je ne peux plus taire cet amour. Une histoire d'amour passionnante et éternelle. Je t'aime. Et je t'embrasse tendrement.
stylo d'igno, parce que l'écrit reste. Rehefa amin'ny folo maraina sy amin'ny efatra hariva moa dia inona ny ataontsika? Manao goûté. Biscuit j'ai fait milk fraîche fait? J'ai fait est à base de farine de blé et de lait. Riche en calcium, riche en vitamines, riche en fer, riche en minéraux. Croustillon. Avec j'ai fait, c'est bon la vie. Ratatitsika moa dia efa nandalo teto fandaharana amin'ny mitady ity renim-pianakaviana ity herinandro lasa izay hitadiny zanalahy izay antsoina amin'ny anarana hoe Ranaivosoa Arnicot moa no atongavany teto fandaharana tamin'izany. Araka ny filazany ity renim-pianakaviana ity ihany moa dia nanaraka taksi be ny antony nahavery ity zanalahy ity vao entona monja moa izy amin'izao fotoana izao. Andeha arahantsika ary ny famitiana andresaka ny fanaovana taminy. Miarahaba tompoko. Inona ny vaovao? Tsisy fa le zanako milalao teo an-tokotany izy niaraka amin'ilay ankizy, dia nisy ankizy nandeha nakany mahazo, dia nanaraka an'ilay ankizy nakany mahazo izy, dia tonga teo amin'ny haren'ny taxi be ao Patsy izy, dia niditra tao anatin'ny taxi be, dia nanaraka taxi be nentin'ilay taxi be, dia tsy hitany resevera. Dia tonga ao kadim-bahoaka izy, dia izay vao hitany resevera, dia anontaniana izy hoe zanak'izy ialahy, dia tsy miteny. Izy anaran'ny mamany lahy, dia tsy miteny. Dia miteneny ialahy sao dia dorana an'ity briquet ity a. Dia izay vao niteny hoe zanak'i Sahondra avy any amin'ny Mahazo. Dia naverin'zareo taxi be hafa indray zany izy nakany amin'ny Mahazo. Dia tonga ao Kastô Tsimbazaza hono izy, dia najanon'ilay resevera indray. Dia lasa indray izy niverina ao kadim-bahoaka. Dia tonga ao kadim-bahoaka izy, dia tsy hita intsony ny lalana nalena na nakaiza na nakaiza. Dia iangaviana tompoko izay mahita anazy, dia mba naditra anazy ao Mangarano. Zay. Idirantsika lalindalina mahakasika ny hoe navery azy fa iza le very? Niko sasa enina taona sasa lahy. Manahoana ny paozipaoziny? Zarazara hoditra, manao lobaka karo lava tanana. Izy tsy dia miteny loatra. Marina izy dia miteny loatra. Fa mahay miresaka izy? Izy mahay miresaka tsara. Efa nianatra ve izy azy? Mianatra ao amin'ny PPSO Manandrarana. Fa mahafantatra ny adresinareo ve izy? Raha anontaniana ohatrany hoe izy dada, mama? Mahafantatra tsara izy, anontaniana ny anaran'ny zandriny izy mahafantatra, anontaniana anaran'ny mamany izy mahafantatra. Ny ala tao an-trano zany izy dia lasa nanaraka taxi be sa hoe inona ny antony nandehana nanaraka taxi be? Ny ala teo an-tokotany nanaraka an'ilay ankizy mihitsy zany raha azoko tsara izy zany, dia nanaraka an'ilay ankizy mihitsy, nanaraka n'ilay nididirany ao anatin'ny taxi be. Satria mieritreritra angamba nisy hoe hitanahany, hita ny mamany tonga any aloha any, nefa nentin'ny resevera foana. Zaza enina taona, iza niaraka mipetraka tamin'ny tao an-trano zany tamin'izay fotoana izay? Izy mbola matory noho izay nandeha niasa,
Afaka zavainao hoe ahoana izany nandehanany taxi be a na nahoana ny zavanyseho teo an-tanàna araka ny fahalalanao azy? Le akizy izany niomana handeha haka ny kitapo any amin'ny EPP. Akizy izy? Akizy le akizy miara-milalao aminazy eo an-tanàna eo handeha haka ny kitapo any amin'ny EPP. Dia iny no nanaraka an'iny fa le akizy tsy nahafantatra hoe nanaraka ananga e niko e. Fa dia le akizy efa lasa nandeha any amin'ny mahazo izy nanaraka oriana indray. Niditra ao anaty taxi be. Safe izany raha azoko tsara izy efa hoe zatra n'le hoe hoentina taxi be rehefa mandeha mianatra izy hoentina taxi be foana dia zatra n'izany izy dia lasa miditra anaty taxi be fotsiny. Dia nandeha taxi be firy io? 135. 135? Dia avy eo nandeha izy a dia nitenenao hoe tany akadim-bahoaka inona le tany akadim-bahoaka? Le tany akadim-bahoaka izy no najanon'le resevera satria tsy hitany resevera nidirany tao anaty taxi be fa tao tany akadim-bahoaka izy vao hitany resevera hoe zanak'izy ary ity manaraka atsika ity dia teo izy no vao hitany resevera dia najanon zareo tao dia nitangoronany olona tao dia nanontaniana ny anaran'ny mamany sy ny ray aman-dreny sy ny fiaviany. Dia io resevera io ve efa nifankahita taminareo izany sa hoe ahoana nahalalanareo an'izay resaka izy? Nifankahita taminay izy dia nanontaninay dia nilaza tsara mihitsiny hoe nentinay io izy le zanakao a dia teo akadim-bahoaka izy no najanona anay dia vao nijanonareo izy dia nandohabe mihitsiny dia nalahelo anazy izy izay dia nomenay 200 izy dia kimofomofo. Dia avy eo amin'izay izy vao nanontaniana ny anaran'ny mamany sy ny fiaviany sy ny ray aman-dreniny dia niteny tsara izy ho avy any mahazo sahondry dia naverina taxi be hafa indray ony fa le taxi be hafa ny verena zao ny tsy fantako hoe taxi be hafa izy dia naverina izy naverina iny dia tao kasto amin'izay no natsandro zareo dia niverina andeha tongotra indray le zanako a dia teo akadim-bahoaka izy no tsita. Izany hoe raha azoko tsara izany hoe nandeha taxi be izy a niala tany aminareo dia avy eo izy a nandeha tonga teo akadim-bahoaka teo akadim-bahoaka vao hitany tao hoe tsisy miaraka le zaza nampidiny zareo fiara le zaza io teo akadim-bahoaka dia navadika an'zareo tany amin'ny taxi be hafa dia nandeha indray le taxi be iray a dia nijanona tany akazoto aiza le akazoto akaiky ny tsimbazaza akadoto ngambany any akadoto akadoto dia tonga teo akadoto indray izy a dia miverina nakany akadim-bahoaka teo amin'le nametrana anazy dia le na teo izy niverina dia le olona mpivarotra teo izany a nahita anazy hoe ny hirahira izy le zaza nandeha ny enatsimo nanaraka ny enatsimo any. Izany hoe tsisy nandray andraikitra mihitsy izany manodidina tamin'izay tsy fahitana azy izay le teo akadim-bahoaka? Tsisy nandray andraikitra tsisy izany teneny taminahy rehefa hitany zava nygogogony tomany teo amin'ny areny taxi be hoe rehefa fantako fa zanakao izy iny a dia niraisinay fa tsy fantanay fa verinay fa 4000 le mitapitapy mangataka reno izy dia tsy nivakinay loha nefa efa hitany zareo ny tangoronany olona hoe sasa very tamin'ny voalohany. Afatra tianao ampita ho ampijerany tokantrano ary ho an'izay manaraka ny fandaranao mba mitady amin'izao arivo izao? Iangaviana tompoko izay mahita an'le zanako mba hanatitra azy mbay mitady na manam-pefana manakaiky azy indrindra fa tena malahelo mihitsiny aho nandritra an'izay herinandro nahavery anazy izay dia ranomaso foana no iainako.
Hita ihany moa iniko ankehitriny rehefa nanao antso dia tao fandarana amby mitady ity renina. Andeha ary arahantsika ny resaka ny fanaovana tamin'ity mpiraimonina amin'ny reniniko ity. Mera aba antsika mpijery no mbay mitady daholo tompoko a. Izay mpiray fodirindrina ny mamaniko a, izay ilay very zaza. Dia hitantara ny mombana verezany nahitana aniko izay. Niko dia hita teny Ambohijatovo. Rehefa nandeha ny antsoantso maro isan-karazany rehefa miparitaka tamin'ny mbay mitady ny vaovao a, dia betsaka ny antso a, dia taony mame vaovao tsara. Dia ao kosa ny mame vaovao a tsy dia atokisana, nefa misaotra azy ireo ihany miantso a satria fiaraha-miasa daholo izany. Ny fomba nahitana niko a dia andro maraina tokony tamin'ny fito sasany a androany. Dia niantso izy ireo hoe ty zanakareo a nitazominay. Dia tsy nino ihany izay a, nefa izy nanizingizina dia nameny tamin'ny telefona mihitsy zaza hoe eno arozy izy a, raha tsy matoky anao dia neno a. Dia tena ilay zaza tokoa. Rehefa niazakazaka teny izay a dia nitojo niko teo Ambohijatovo, dia nifamihana, dia nitomany ranomaso. Dia rehefa avy eo nefa ilay olona marina fa olona mahantra, olona sahirana ry zareo a, dia misaotra azy ireo ihany nefa fa nitazomy soma tsara niko nameny sakafo a, nisoroany akanjo. Misaotra azy ireo manokana ny tenako izany. Dia nitazomy ireo tsara niko a ary nikarakarainy. Efa nanao izay ho afany ihany zareo a nitety ny tanàna izay nitondrony niko a, kanefa tsisy izy. Dia nialatsiny izy efa nanao izay mety izay ozy izy a, kanefa fantatra ireo azy ny madama fa izay sahirana. Dia nitazominay tato izy a, dia rehefa mijery vaovao izay isan'andro mijery gazety a, dia nahiny vaovao dia izay natonganay ny antso anao a, fa tia ny zanakareo dia izay tompoko ny fomba nahitanay niko a. Fa dia misaotra betsaka antsika mpijery, betsaka ny antso a teo amin'ny fijerevana fahita lavitra ombay mitady, betsaka ny name vaovao a, misaotra azy ireo a, misaotra mpiray tanàna metsipaipaika koa teo amin'ny vola fanohana teo amin'ny firesiny karazany a. Dia misaotra antsika tsirairay avy Andriamanitra ny hitasy ombantsika, dia misaotra manokana anareo ombay mitady. Dia ho antsika izay very zaza izay izany dia tena nena mihitsy hoe raha fantatra hoe nisy an'ity tamin'ny voalohany dia tonga dia tatiny nanantona, fa efa tany efa ho herinandro mahery izay vao naheno hoe any amin'ny ombay mitady a, dia izay natonga ny nanantona anareo. Ka dia misaotra ny ombay mitady manokana nanampiny atao fitadiavana niko. Nangataka tambo amin'ny taminareo ve ilay olona nitazona azy taminareo mifankahita? Tsy nangataka tompoko, misaotra anazy ireo an-trano. Tsy nangataka izy, izay raha mbola nomeny mofo a, niko mbola nameny zareo ty sivinjato ty ny lahy, dia amanaraka makaty foana rehefa mba tery manao vakansa ty ozy izy izy indraindray. Izay indray izany natao zareo fa nanahely daholo ilay kisikely rehetrarehetra, dia nisy an'izay bebe izay moa dia tena nitomany mihitsy izy. Dia tsy nangataka izy, izay ny tokony atsapa-tena mba namekado anazy, nefa izy tsy nentina indray a. Dia misaotra azy ireo ihany. Nareo manokana ary ahoana kosa ny fahitanareo ny fifandraisana amin'ireo fianakaviana nandray aniko ireo? Za aloha dia tena ozy ny ataoko mahazaza reo hoe tsaroko mandrakizay ty tanàna anareo ty io a, tsaroko ny tamin'ny fandraisanareo anazy sy fikarakaranareo anazy a. Dia ohatrany hoe naraisina fianakaviana zany za zany teo dia tena hoe ty tonton a, io tontonanao tantinanao reo a. Dia misaotra izy ireo zany fa tena faly tsy saotra izany. Jusqu'au maloto, à sa tête un autre corps, Jimmy Solution Supernational. Jimmy Fidi Karazandamba, Namana Savatana, Ampiasa Savouni Supernational. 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 Namana Savili, Namana Sasutu, Savoun Manta Citron Supernational. Supernational. Savon Bara Lava Lava Supernational. Savoune Supernational, Manadou Sadem Titi. Essa bola vai rolar, Dundu é o tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na... Joyce, c'est toute une gamme de produits pour bébé. Couche, coton-tige. Shampoing, lave-main. Lingette hypoallergénique. Lego. Lego. Joyce pour l'amour de bébé. Yo la tenais, ma mère, elle s'y tente au cas.
sad masalama beruchkai la banita na toma fiana kavi fromage la banita fromage la banita décalcium fromage la banita B vitamine fromage la banita fromage la banita un amour de fromage. Le nouveau savon Classic Wild est à base de concombre. Il est riche en éléments nutritifs et naturels. Le nouveau Classic Wild hydrate votre peau et adoucit l'épiderme. Blancheur ou hydratant, Classic Wild, la santé de votre peau. Rafraîchissant. Grisant. Énergisant. Boost Vitality.